Yo! Rehefa tsy vanona daholo zany le hira rehetra de tonga de manome an'le ohatr'izao. Ao a, mihaino daholo. Fa nahoana ho amin'ny fon'olona pôfinay a? Fa nahoana ho amin'ny fon'olona pôfinay a? Fa nga io bôfila vonovon'olona? Fa nga io bôfila vonovon'olona? Fa nahoana ho an'i Kotila sy Mpanay a? Fa nahoana ho an'i Kotila sy Mpanay a? Fa nga io sipala Koti Kotila? Fa nga io sipala Koti Kotila? Fa sangan'i Koty anazy raha tsy ry bandy ry ny teny Koti olon-tsain. Fa nahoana ho an'ny von'olona zanjinay a? Fa nahoana ho an'ny von'olona zanjinay a? Fa nga io zanjin'olona vonovon'olona? Fa nga io zanjin'olona vonovon'olona? Zay aloha le manome an'le hira voalohany a. Ao amizay a, le hira faharoa amizay. Heno tsara arany. Toa anjoririnina ny any aty. Azafady fa rotsaka le rarakifiko a, azafady indrindra. No nisento lava nitomany aho. Afaka kopakopaina kely ve azafady? Ny tompon'andro ety ty lahy ô. Azafady fa mivalana a, aza omena tsiny. Ao a, ao amizay arany. Azafady a, azafady a, omeo lala, omeo lala. Ny tena marina zany a de donc tsy de tena hoe mampime fa atao ihany le raha. Ahoana hozy izy? Aizanareo moa le zavatra tiako tenenina? Hum? Misy le comme an'le ami a, misy comme an'le ami le ato anatin'ity Facebook ty zany a, to de tsoriko. Io zany na vatambatam-piteny ianao a, tonga de aleo tonga de kôzina de tena hoe tsy hay e. Le mihatsara velatsihy tsy de mety loatra fa tonga de tenenina mihitsy hoe ohatry ny ahoana hoe sao de hifankahita eny an-dalana tonga de masorena fa tonga de voatifitry ny daka, aleo tonga de kôzina ihany a. Fa ny ratsy a tsy kely lalana, ao a. Le izy zany moa zany hita fa amin'ny pejy a, io vidéo io zany de zao tsisy dikany reny fa ianao fotsiny zany no manaraka anazy de hoe reraka ianao, fa reny a tsisy dikany ohatry ny vatanao reny, ny tiako tenenina zany tsy hoe ny vatanao no tsisy dikany. Fa le kôzy miainga tsy de mazava loatra. Ny tian'le bandy tenenina ato a, hitanao zao zany e, tsoriko ny marina. Mahagaga fa nareo lehilahy le mpikôty a, tsoriko tsara. Zay moa zany sipa toy a, somary tsy hoe raha hoe miresaka aminareo a de ohatry ny hoe tara. Aiza? Tara ve hoe miresaka tsika hoe manao en couple par Facebook de hoe série e? Reveko elah. Aiza? Tsy any le resaka, fantatra hoe Saint Valentin efa akaiky a. An? Fantatra hoe Valentin efa akaiky hoe mila couple masawira ve? De iza amin'ireo ary le fidiko e, iza aminareo rehetra ireo? An? Hiditra fotsy ve sa hiditra manga sa hiditra fohy sa hiditra lava? Fa zaho aza may vava lesy bandy raha ohatra hoe tsy mazaka ao anaty Facebook fa tsy hoe elany ratsy e, hein? Tsoriko zany, tsy elany ratsy. Elah bogosy, elah manana bogosité, elah sady manao mini short elah. Tsara ranjo elah, tsara fe. Fa donc tsy any e, tsy any ny jerena an'le maha bogosité anao lesy e. Natolotrao daholo ary ny bobinao, ny dralanao, ny gestanao, ny raha mihitsy ny efa tsy any de aiza e, tsy hitako le cause miainga am'izany a. Tonga de ny anahy zany tonga de efa taniko a. Fa le ny tian'ny série zany de tsotra a. Bandy sérieux a, bandy matotra a, mba olona manan-katao lesy bainina fa tsy tonga de hoe vao misy mikaoty kely ialahy de tersy zakako lesy iny e, tandremo sao alain'lah ny ankiziko a, tonga de ampinaniko ialahy, tsy any le resaka. Aiza moa ny nahafantaran'lah zay any anaty kôziny any ambadika any fa ialahy de any ialahy, hein? Tonga de mody mahasorena anazy ny ataon'lah any ambadika any, mitady hafa an'izay izy. Ialahy aloha zany ialahy, mitomany anazy ranomason'ny vozony kala efa aiza, efa vita ny action. Rahampitso maraina hoentina mody ny baolina, hoentina mody ny baolina, baseball, baseball. Farany sisa paty matsiro sy talon no entina mody. Gaga be ny ao an-tanàna hoe oay ty kibo be atena, fa nanino ny tena? Hozy izy ny vazaha hoe: "Quelle mouche t'a piqué?" Voan'ny anticrise aho, mama sy papa, raha madama sy ramose. De eo ny raisina am'izay avy eo de tonga de any ambany atsinanana am'izay mifankahita. An? Fa ny tian'ilay samy bandy ve hoa? Le manao zipo fo kely ve zay sa le manao sexy e? Mba kôzio indray aloha e, any anaty MP le resaka a. Fa io zany tsy voatery hoe manja no tafiaraka na hoe an? Na hoe bogosy na hoe misimisy saosy e. Io zany ze kôzin-janahary io tonga de toujours fidèle mafy e, an? Sa akory? Zay e. Ny Saint Valentin moa zany efa akaiky a, tsy de le resaka hoe couple loatra le izy fa mba mikôzy kely a, indrindra moa zany fa eny e, azoazo lazaina hoe ho anay célibataire sa ho anareo efa en couple, tsy mitovy zany a, tsy mitovy en genre. Ty ohatra hoe ny taratasy ve eritreretin'ilay samy tsara, tsoriko tsara ty ny taratasy, de ty kosa ve raha ohatra hoe vakiana roa ohatr'izao de hitovy anay tsisy couple ve zany? Tsy vaky hatramin'ny randohany am'izany ka gaga a. Sa ahoana? Lazao efa miteniteny foana an'izay le sipa nefa le sipa efa tena kôzy marina be miresaka an'izany a. Za moa zany tonga de efa kôziko le la vérité fa betsaka ny lazaina fa tsy mazaka bon. Raha tsy mazaka ianao de tonga de manambadia any ralenina zany. Ralenina aho mila couple am'izao andro fetra tsara manitra izao, miara-matory aminazy 24 heures sur 24 manjaparain'ny andro. Hein? Passage efa en direct be mihitsy tsy afaka tenitenenina hoe hatramin'ny firy le passage teneniny. Tonga de hein? Sa hoe ahoana hozy izy nareo? Ialana tsiny kely fa alina ny andro a, sao de hoe manjavonjavona. Zao ny bika sy tarehan'le série kely a. De raha sy mankalaza sy mankafantatra de hoy aho hoe milay ny ataovy milay ny fety a. Aza adino fotsiny ny anahy ny. Bonne chance ko e, hein? Tandremo sao de tsy mahazaka feeling eo fa sao de hoe miady be ao anaty MP ao. C'est que le Facebook anie io e, Facebook io fa sao de hoe hita tenisany eny amin'ny ohatra hoe eny amin'ny rond-point Analakely any iny Ramasa de hoe hitady hamely ana any a, oay le ty e. Tonga de omeko amin'ny vy de omeko anilany indray mandeha de tonga de tatazan'ity febeako ty vao hoe naninona a. Sao de hoe tsy mahazaka ana any vao hoe gaga. Mahazaka mahita an'le série kely miaraka amin'ny Madness be de hoe mba hoety kely azafady a. Tsy poince zany rahalahy. Ato anaty Facebook any ty resako ty fa tsy hoe mitatra lavitra be a. Henonareo tsara mihitsy le kozy eto a. Sao de misy hivadika rehefa any aoriana any ka hanahirana. Mbola zao mbola tsy de misy action amin'ny andro hariva de zao sahady natao a. Tsy poince zany a. Ao daholo ve? Sao de hoe lazaina fa be tatasika be le masahira fa tsisy zavatra manjary tsy zavatra teneniny. Aiza kosa de hoe tsisy zavatra manjary kosa e. Mino aho fa misy azokazonareo raisina kely ihany na de kely fotsiny aza. Ataovy ohatry ny zôlizio misotro zôlizio nareo a. De misy mamy kely fotsiny fa sisak'izay tonga de dinde navela. Azonareo moa le dinde Madagasikara ray manontolo hitanareo hatramin'ny andrenivohitra rehetra. Ny Vakinakaratra hatrany Amorondava ary mahita ny zavatra telinareo. Paty masotiro sy talônina nareo amin'izany fotoana izany. Ao a. Tsy anisy an'iza aloha za amin'izao andro hariva izao a. Sao de hoe tezitra hitomany alahelo eto a. Fa ny anahy ty resaka hanina fotsiny ty fa sao de hoe hitomany tena everyday and so clean e iny e. Tsy resaka fanadiovana nininona aloha zao fa resaka série, resaka tsy teneniko hoe inona le resaka zay a. Ao a. Fa zay aloha eo ihany e. Misy zavatra koziko an'laisany tena matotra be ty. Tena iza ho any tena tia ana aminareo laisany reto e, hein? Iza? Ohatry ny tonga de miteny hoe je t'aime be daholo nareo mianakavy. Za koa nefa je t'aime an'laisany daholo fa tonga de teneno anahy. Sao de vahako mihitsy ary ty akanjoko ty, hein? Sao de mba tokony henoko ary ny fon'laisany hitepo an'ity gisa maintiko kely ty. Azo laisany ve ty gisa maintiko kely ty? Porte bonheur reny fa tsy malchance zany. Ao a. Aiza kosa ry ty de hoe coucou tena. Lelika mba azo fifanajana ihany ry ty fa le ty e. Aiza ary nareo zany? Nga tsika ary ty ohatry ny vongory be sa ohatry ny inona? Saotra betsaka an'le nanao cœur ihany aloha fa mety iny angamba ny tena mirevy anahy. Ie, tianao ve za? Zany. Ndry. Tianao ohatry ny inona? Sao de hoe tianao ohatry ny akondro ary aho. Sa tianao ohatry ny lavanila tiana fa akilikilika? An? An? Eny e. Kôzy matotra ny anahy ty a. Kôzy matotra ny anahy ty mbola averiko ihany a. Iza moa manana mahay an'le le milalao an'le? Za tsy te hiteny hoe inona le izy. Tsy te ho vataniko le resaka. Satria ve zay averin'laisany fa ao anatin'le saison e. Ao anatin'le 16-15 ans. Mahafantatra tenisany an'izany hoe Saint Valentin zany. Zay ohatry tsy de tena mankalaza an'izany indrindra indrindra fa ao anatin'le maîtrise atao hoe atao égal salobolobo plus vetaveta. Ho vetavetaina ry zalahy amin'izany anie raha manao an'izany fa de miteny aho zay e. Esorinao ry zalahy ny akanjo. Hay! Petsa lesy e! Io tongotra io ampidino a! Ampidino tsara io fe io fa sao de hanahirana amin'ity andro harivariva ity. Kendaina ry zalahy ko hoe ino masaoira pio a! Azafady ô! Fa nga hita ety amin'ny tarehako hoe mpamonjy voana ve za sa inona ny filazanao? An? Hita ety amin'ny tarehako ny problème anareo rehetra. Raha misy ny blème hono de filazana manjo nga ny tenako. Filazana manjo aho. Satria za tena adala mivadika atidoha mihevera tena hozy izy ry zalahy. Satria za tsy mihevitra ny tenako ohatran'ny voangory, ohatran'le tavan'alika ireny, tavan-tsoavaly, mampiditra an! Eny e, za moa efa zatra an'le le mifanintsanintsana kely ireny e. Eny e, misy may vava ihany aloha ao ambanimbany ao an, ao jerena. Kay ho ary lala, tena henjana be zany taimbavy zany a. Tsy hamaly anjika iza chérie fa Jehovah nafosafo aho an. Tsy hamaly anjy aho chérie fa anjy ary mba nahavita niteny any reniko. Hanafosafo anahy ny Tompo rehefa avy eo ihany, hamaly ny fitiavako anazy, zay. Coucou ndry chérie kely, bisous be kia, bisous kinjy a. Ieny aky, fa zao e. Ohatrinona hozy izy? 20 millions fotsiny hony ny anaovana Saint Valentin, ohatran'ny kely zany, oay le gônina, maty aho euro ako le liky e, kay le ty e, tena henjana zany. De ty ndray, imagineo hoe ny fiainan'lahy hony hatrizay migadragadra foana ndraiky aky io. Tena miaiky koa zay. Jereo laisany sosopory, io le ry io. Bogosy a, bogosy le ry a.